Izany dia hetraiky ny akoa izay mpiasa amin'ny fahasalamana rehetrarehetra, ohatra ny infirmier afaka manao ihany koa izany a, izay a isahana manokana ny atao hoe médecine catastrophe. Ny atao hoe médecine catastrophe izany a dia karazana vona mety hitranga izay a makasika olona maromaro. Izany hoe raisintsika ohatra raha misy izany a fiaramanidina mianjera dia olona mety 50 na 50 na 200 no indray milatsaka ao an'ilay fiaramanidina mianjera, dia tsy azo eritreretina foana hoe tonga dia maty daholo ilay ao anatiny. Fa ho an'izay a azo tsaboana ao anatiny izany a dia efa misy izany a raha vao vita ity fifanarity ireo a dokotera afaka isahana manokana ireny a marary izany a izay a latsaka avy any amin'ny avion ireny. Izay ny resintsika ohatra anakiray. Ny faharoa, Madagasikara dia ao anatin'ny faritra be vona voajanahary. Dia raha vao miresaka vona voajanahary tsika, tena betsaka dia ny cyclone ohatra. Rehefa tonga ny cyclone dia maro ny olona izany a mety a tratran'ilay cyclone. Dia aty amintsika izany maro lafa efa misy ny BNGRC izay misahana manokana momba ny tsabona. Fa ireny resaka tsabona, fa aty amin'ny resaka fahasalamana izany a dia tokony misy a dokotera manam-pahaizana manokana afaka misahana avy hatrany ny fitsabona. Ary tsy resaka hoe fitsabona hoe maratra na tapaka na fahatoranana, fa misy ihany koa izany a fitohizan'ny fitsaboana, fitsaboana ara-tsaina ao aoriana mety fisehoany tranga trangana loza voajanahary. Azonareo, izay izany a no tena fandeha betsaka ny ohatra azo raisina, fa tsy izay ihany, fa azo raisina ihany koa izany a ny amin'izao fotoana izao moa izany dia mandroso be ihany koa ny resaka terrorisme. Rehefa misy ny terrorisme dia mety zavatra olona maromaro no miaratratra, ohatra raha misy fihetseham-bahoaka na misy a fihetsiketsehana izany a, tsy voatery fihetsiketsehana fa misy fitaraina ataon'ny tokon'olona, ataontsika tokon'olona mpampiroro, dia mety olona maro mety ho tratra amin'izay terrorisme izay. Be dia be izany terrorisme, na amin'ny lafiny ara chimie izany a, misy koa terrorisme atao hoe biolozika, izany hoe mety mikraoba be dia be no aparitaka izany aparitany, dia mety mahazo ny olona be dia be ao anatin'ny faritra iray a le karazana fahapozinana, dia mety mahafaty mazava ho azy. Anytanjo moa dia afaty olona maromaro. Dia amin'izay fotoana izay izany a dia efa misy a dokotera voahofana, efa misy ihany koa izany a pharmacie infirmier a voahofana ihany koa, tonga dia afaka mandray an-tanana avy hatrany reny marary ireny izany a rehefa misy loza mitsanga.